Resaka vovon'ny toe-karenitsy isika satria dia ny farany androany ny andian'ny faefatra amin'ny tombanezaka nataon'ny iraky ny tahirim-bola iray sampirenena izay namitahiraka nandritry ny tababolana teto Madagasikara. Ity tombanezaka ity dia makasika ny fanatanterahana ny fandaharan'asa ho fanatsarana ny toe-karena toanany toy ny fifanekena famatsim-bola na ilay antsoina hoe facilité élargie de crédit FEC izay no afantarantsika azy. Mahafapo amin'ny akabe ny fanatanterana ny fandaharan'asa toana ny FEC na ny facilité élargie de crédit araka ny taritra nentiny lehibe ny iraky ny FMI ny maraina teo. Nambaran'Andriamatoa Marshall Mills fa tratra avokoa ny tanjona ara-tarehimariky ny fandaharan'asa nandritry ny enim-bolana voalohan'ny taona afa-tsy ny fandanim-bola ara-tsosialy izay ambany kokoa noho ny nikasana azy. Ny Banky Foibeny Madagasikara dia miezaka hatrany nampitombo ny tahirim-bola ivelany ka nitahiry amin'izao no betsaka indrindra tato anatin'ny folo taona farany. Amin'ny akapobeny, ny tetibolam-panjakana dia nitanterahana araka izay nikasana. Nandrosy ihany koa ny fandaharan'asa fanavaozana ara-drafitra toy ny fobe miady amin'ny kolikoly voalohany na ny PAC. Ny fitsirihana izay nataony iraky ny FMI nanomboka ny 20 septambra lasa teo dia niompana tamin'ny teboka maromaro raha ny fampatsiahivana ny hoetiny minisitry ny tetibola sy ny fitantanam-bola. Jery ny tombanezaka mikasika n'io fandaharan'asantsika io amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena. Izay tombanezaka izay dia mikasika ny fotoana enim-bolana voalohany amin'ity taona 2020 ity. Manarak'izay moa ao anatin'io fitsiriana fanefatra ihany koa dia jerena dia misy fampirarahana zany ijerena no avy ny mikasika an'io fandarana azy io dia amin'izay zavatr'izay zany no amoana no ataontsika hoe dosia Madagasikara mikasika an'io fitsiriana fahefatra io zay entina ankatoavina ao amin'ny filankevi-pitantanany mitahim-bola iraisam-pirenena. Dia azahoantsika zany ny fankatoavana na tsy fankatoavana mikasika an'io quatrième revue io. Nosoritan'Andriamatoa Marshall Mills ihany koa tamin'ity androany ity ny fisian'ny fahatarana teo amin'ny fanitsiana ny vidin'ny soloka izay nampiditrosa ny fanjakana tamin'ireo orinasa pitsinjara soloka. Voalaza ihany koa fa na dia teo aza ny ezaka nataon'ny jirama ampianana ny fanampiana notakiana tamin'ny fanjakana dia mila ampitomboana roa avoeny ny ezaka amerana ny fanampiana ho an'ny taona ho avy. Nanamafy ihany koa ny sampandrarany FMI fa zava-dehibe ny fandaniana alohan'ny farany taona ireo lalàna mikasika ny famerenana ny fananana azo tamin'ny tsy ara-dalàna sy ny lalàna mikasika ny ady atao amin'ny famitsim-bola. Hiteraka fatiantoka ratsy eo amin'ny toe-karena ary hiteraka fatiantoka ara-bola ho an'i Madagasikara indrindra eo amin'ny fifanakalozana ivelany ny tsy fandaniana ireo lalàna ireo. Nijinika izay nataon'ireo iraky ny FMI tamin'ny tompon'andraikitra isatsokajiny dia nahitanybokany ary mbola hitoy mandritry ny herinandro manaraka.